Madio ny latabatra aty an-tsena. Tsy misy hen'omby mivarotra eran'ny tanàna. Tsy misy omby novonoina androany, tampoka tamin'ireo mpivarotra madinika izany. Tsy haiko ny fomba azy, sady tena mba tsy hain'ny famantarana fa le tampoka avy aminay koa le raha tonga, tsy haiko ny problème nazy. Tsy tsena varotana mihitsy zao, tena tsisy mihitsy. Tsy mivarotra zany nareo? Tsy mivarotra zay any andro. Inona ny antony? Ah, ny antony tsy fantatrako mihitsy fa za vao tonga. Laoka mahazatra ny Malagasy ny hen'omby, indrindra fa ny eto Mahajanga. Betsaka ny asa fivelomana miankina amin'izany. Fantiantoka maro no zakaina. Le fiantraikany aloha aminay no voalohany indrindra e, dia manaraka an'izay marobe le fiainan'ny mponina miaina anatin'le tsena amin'ny hena, brochette sy ny tariny, na amin'ny bar ohatraohatran'izay, totokena amin'ny sambos, miaina anatin'le hena nefa dia tsisy na dia iray aza eto Mahajanga. Efa nihalafo ny vidin'ny hena tato ato noho ny fanondranana atao any Chine. Tsy misy mihitsy anefa izany amin'izao. Sahirana ireo mpiantsena ka tsy maintsy miova hevitra, mividy laoka hafa. Ny trondro sy ny akoho amam-borona anefa samy lafo avokoa.